Bon, tsika toujours mamaly les anciens présidents, tsika tsy maintsy mamaly reo fo baka, azonareo zegny, tsy reo tsy tia antsika, reo koa mivanjavanja fa tsika tsy maintsy mamaly reo fô, tsika tsy maintsy mamaly reo fô, bon nandeha izy ta l'église, za chrétien karaha izy, fa za tsy ary nahita agnatin'ny baiboly nivolagna fa Zanahary nivolagna tamin'ny ancien amin'ny président fa anao koa tsy tian'ny vahoaka an, tifira vahoakanao, azonao zegny? Ary agnatin'ny baiboly tsy ary nisy fa mila magnavakavaka, mila magnavakavaka président. Azonareo zegny? Izy magnasary mahay mivavaka boka izy, magnasary mahay mivavaka, magnasary mivolagna olo very jery, ary ino jerin'olo hainy fa vahoaka malagasy maregny Zanahary igny mavozo, mavozo maregny Zanahary igny, au contraire Zanahary zegny tsy olo avozoagna, Zanahary zegny tsy magnano raha ratsy. Azonareo zegny? Zanahary tsy magnano raha ratsy. Zanahary tsy ary nivolagna taminazy fa monopoliser Madagascar io. Karaha lovan'ny babany izy Madagascar monopoliser. Misy raha tsy hain'i Ravalomanana. A! Misy raha tsy hain'i Ravalomanana. Ino dikany refondation? Azavaiko aminazy baka. Refondation ça veut dire le renouveau, hitanao tragnonao koa roboka iny tu vois, kakazo mondroka iny tsy iny andeha ampodinao ao, normalement refondation veut dire que anareo jiaby ancien président namono Madagascar tsy tokony mitandahatsika eky au prochaine élection, c'est ce qu'on appelle le renouveau, la refondation, place amin'olo Te hagnamboatra Madagascar. Sasany mivolagna aha Madagascar io etat federaly mbola tsy tondrantsika. Azomba nareo mivolagna fa tsy tondran'i Madagascar etat federaly. Sitrany ataonareo agnatin'ny lohanareo fa tsy tondranareo resaka système federalisme io anareo. fa tsy madagas malagasy jiaby fotiny marary aminareo zegny ho tapaka sotro anareo very privilège anareo raha jiaby zegny avoanareo donc zay ny volaniko Ravalomanana Hery zay politicien fa teo Tsy tokony mi participer am refondation de Madagascar a! Fotony anareo anisany namono Madagascar io a! Usine jiaby monopoliser nareo a! Agnamboatra lalagna zavanao aia misy usine nao eo amboarinao lalagna iny karaha io produit nao jiaby mandeha soamatsara a! Donc azafady, de plus en plus za tsy maintsy miresaka mivolagna Marc Ravalomanana fa Marc Ravalomanana mivolagna malagasy jiaba. Marc Ravalomanana menimeny fa izy tompin'i Madagasikara, izy farany mivavaka zegny izy a. Izy tompony Madagascar, izy iny karaha nirany Zanahary ataova ty ataova ty ataova ty, je suis désolé a! Zanahary tsy mivolagna zegny ary raha zegny tsy misoratra agnatin'ny la bible ao, antegna ty chretien mivavaka koa antegna ty fa Zanahary tsy magniraka mamonia vonia vahoakanao, tsy 2002 anao nagnano niaraka tamin'i Ratsiraka, 2009 anao magnano a! Ny an'ity anao ty hipody eo. Agnatin'ny refondation zegny, tokony tsy mahazo mitandatrika Marc Ravalomanana fotony agnisany namono Madagascar Marc Ravalomanana a! Zegny tegna izy, zegny tegna izy, qu'est ce que ça veut dire la refondation? On va pas déshabiller Marc pour habiller Andry non c'est pas comme ça, Andry tsy tokony mitandatrika, Marc Ravalomanana tsy tokony mitandatrika, Hery tsy tokony mitandatrika, le seul qui peut za mivolagna aminareo zay c'est le colonel Mickaël tout simplement, fôtony io tsy coup d'etat ah, io tsy coup d'etat ah. Ny an Andry Rajoelina mandeha mikapokapoka, j'espère que Macron va pas l'écouter, je sais que derrière tout ça c'est Sarkozy est derrière tout ça, regarde le dossier de Sarkozy, maintenant il est dans la merde encore, il a encore d'autres dossiers derrière lui, tu vois, et là Andry Rajoelina qu'est-ce qu'il va faire, tu vois, il va aller à Paris pour dire qu'il faut, il faut, il faut défendre mon ami qui a tué tant de, tant de malgaches et tout ça, Mamy Ravatomanga. Non, je suis désolé, je suis désolé, vous êtes tous recyclés. Anareo fa tsy mila mitondra Madagasikara volaniko aminareo zay. Anareo tsy mila mitondra Madagasikara. Anareo fa namiagna comment dire, namiagna pouvoir anareo teo. Tsisy raha vitanareo. Niana anao Marc Ravalomanana zay, ah Zanahary e, ah ty 80 pourcent ny vahoaka malagasy mahantra. Azao nampahantra vahoaka malagasy. Anao nampahantra vahoaka malagasy. Anao anao complice nampahantra vahoaka malagasy tout simplement. Donc normalement anao tsy tokony participer amy refondation zegny. Ah mangala droite anao. Anao fo niany koa mikapokapoka e. Anao fo niany magnasary magnano de quel droit, de quel droit anao mahavita ah mandeha mi soi-disant ah c'est pour ouvrir mon entreprise or que anao magnano propagande-nao anie. Anao midiaboliser colonel Michael. Ah non colonel Michael ah comment dire ça très sympa ouvert à tout le monde izy tsisy raha volagniny ambelana anareo magnano izy tu vois e nefa izy koa anao tamy place ny colonel Michael Marc Ravalomanana fa ny éliminenao volaniko aminao zegny olo magnano raha io fa ny éliminenao raha zegny fa nisy preuve anao ny éliminer vahoaka malagasy zay contre anao izy raha iry Zafalbert iry Ratsiraka iry tout ça anao tu voulais les éliminer donc niana anao magnasary bonne parole hein Marc Ravalomanana anao volagna fa anao zio espoir any Madagascar anao zio ivolagna fa anao hipody au pouvoir ao tsy ady vahoaka malagasy zahava dans les dans les que ce soit dans les réseaux sociaux dans les journaux firy olo contre anao misy olo mankaty anao normal olo mankaty anao zay olo mety ribiriby anao fivavahagna a olo aloha anao magnano pastera aloha anao magnano pastera a fa zay ka zarianao jery tout simplement a zay ka zarianao jery a Fifi, si je t'emmerde, tu peux dégager. Tu vois, si je t'emmerde, tu peux dégager. Personne ne t'oblige à regarder mes lives. Hein. Tu peux dégager. Ça veut dire que je, je suis intéressant. C'est ça que je vous dis tout le temps. Ça veut dire que ce que je dis, c'est intéressant. Si tu te mets là, ça veut dire que je suis intéressant. Tu vois atsika tsy magnavakavaka volaniko zay atsika tsy magnavakavaka système centralisé io le magnavakavaka io le maga mais eh ouvrez vos yeux franchement za sokafa masinareo zavanareo ino mampanavakavaka Madagasikara a zay le volaniko tsy za tsy mankatia Marc Ravalomanana io volaniko fa le izy midiaboliser or que izy fa teo fa en pouvoir izy normalement refondation allez-y regarder dans les dictionnaires allez-y regarder sur Google sur l'IA si vous voulez normalement refondation les anciens présidents tsy tokony participer les anciens présidents namono Madagasikara tsy tokony participer io tsisy magnavakavaka zay au contraire raha volaniko aminareo zay fôtony atsika jiaby victime personne les plus démunis les malgaches les plus démunis ils sont tous victimes amy raha mandala Madagasikara amy système centralisé magnasary tsy mankatia la France volaniko zay sasany or que système centralisé héritage de la colonisation française ah la France tsy mankatia état fédéral io ah la France tsy mankatia état fédéral io la France micommande zay président avy eo ah ny any fo possible colonel Michael tsy voacommande ndreo tout simplement zegny amizay ah ro mavoza colonel Michael miaraka amy la Russie za tsy pour la Russie za fa mivolagna aminareo zay za pour Madagascar za tsy pour la France andeha à Madagascar ao za pour Madagascar parce que Madagascar volaniko aminareo zay izy mavita izy manana raha jiaby ao ah. Zay le volan izy koa mipody eo Marc Ravalomanana vous allez voir vous allez voir volaniko aminareo zegny le bain de sang za fa mivolagna aminareo zegny fôtony tsy agneky vahoaka zio mitaky système fédéralisme io de toute façon le io ne tsy mila takiagna volaniko zegny io tsy mila takiagna état fédéral io io atsika tompony io ne fôtony atsika teo mivolagna môramôra ariandreo jery a Atsika mangataka izy moramora, io tsy angatahagna a! Zay tadiavindreo zao alaigna force boka azonareo zay, tadiavindreo anie zao alaigna force, or que atsika mahavita magnano diplomatie, ireo tsara mijery diplomatie zay, direct diaboliser-ndreo raha ataontsika, diaboliser-ndreo tout simplement, atsika mivolagna direct diaboliser-ndreo, or que tsisy exemple reo, bilan-dreo système centralisé tsisy raha vita, etat unitaire tsisy raha vita. A! Zéro bilan ndreo. Ndeha hanjavanareo colonel Mickaël aboakany machine jiaby magnano izy secret ny il est de partout il est de partout fa tsy haindreo raha volagnindreo amin'ny colonel Mickaël diaboliser ndreo amizay izy a! Tegna diaboliser ndreo anie izy fotony ireo tsy navita raha vitan'ny colonel Mickaël io tamindreo tagnatin'ny fitondragna io reo tsisy raha vitandreo anie. Ny an'ity rô magnano donneur de leçon, ah Zanahary e Zanahary, Zanahary n'a rien à foutre de ça, Zanahary n'a rien à foutre de vos conneries là, ah Zanahary tsary nagnirika fa amin'i Andry Rajoely vonia aleo vonia vahoakanao, anao tsy teny vahoaka anao comment ça anao magnamia ordre am police gendarme mandeha mitifitry vahoakanao. Misaotra agnatin'ny la bible zay ah ny ahy Ravalomanana mazava hoe ah pentecote eh ah ah antsika olo zanahary to to non ah zanahary tsy magniraka anareo magnano raha tsy manjary zanahary tsy mavi tsy magniraka anareo fa ity merina ty côtier mila zarizaragna reo zanahary mivolagna mitambatra antsika jiaby vahoaka malagasy ah Anareo naregny Ravalomanana nagnano discours karaha zay? Jamais de la vie! Or que End Ravalomanana misy disadisa resaka côtier sy merina io, tsy niany zo rango fa ela a! Misy disadisa, pas un un politicien se met debout mi-dire ah marigny raha ty nahaveto e, fa ela izy ty. Fa ela izy ity, allo on va s'asseoir sur une table, allo tsika andeha koragna, mila miala tsika resaka fizarazaragna, normal raha c'est vous qui créez ça, anareo magnapetraka izy ne ah, système central ah, amaizinareo raha jiaby Antananarivo, le sasany tsy mahazo raha, normal olo miady, normal le le côtier accuse, c'est normal ça. Parce que ils se sont sentis délaissés, leurs routes sont pourries, écoles pourries, comment dire ça, les hôpitaux pourris. Normal reo mivolagna, anareo amizay mivolagna fa ah mizarazara ah tribalisme, non il y a pas de tribalisme là, dire la vérité c'est un tribalisme pour vous. Zay marary aminay zegny tsy mahazo mitaregny, tsy mahazo mitaregny zegny zay, mila mangigny fo. Non je suis désolé, non on peut pas se taire, jusqu'à quand les gens vont se taire, jamais de la vie ça. Ah, ny anareo masaky, normalement nareo tsy tokony participe refondation de Madagascar. Les anciens dirigeants, ils ne participent pas. Ah, poteau misy termite tsy ampody eo. Ah, soloagna direct. Ambilà des visages nouveaux. Mais pas des anciens, en plus donneurs de leçons. Nagnino tsy nataonao raha jiaby mivolagninao zio io? Nagnino tsy nataonao taminao tam en pouvoir? Nagnino tsy nataonao zay? Ny any anao mahasaky mivolagna fa ah ataoko ty, ataoko ty, c'est trop tard. Soit anareo koa ah tsy mety état fédéral fa ataova décentralisation effective. Nagnino tsy nataonareo rango fa ela décentralisation effective? Ny any ty anareo mivolagna fa ah tsy mety ataova décentralisation effective. Non, olo zio fa hemboka, olo fa comment ça, ils ont ouvert les yeux. Olo zio mitady fédéralisme tout simplement. Io tsy mety eky comment manipuler nareo. Donc non, je suis désolé, tsy za tsy mankatia Ravalomanana zay. Izy koa tianareo Ravalomanana zay volaniko aminareo zay, alevanareo tant que gouverneur anareo agny Antananarivo izy. Ya, zay mankatia izy. Ya, tsy merina zaraiky mankatia Ravalomanana, tsy merina zaraiky tsy mankatia Ravalomanana. Tu vois? Azonareo zay? Misy ao ko, misy ao bo comment Antandroy, Antemoro, raha jiaby zegny misy ao, misy mankatia misy tsy mankatia, izy koa tianareo izy, magnamia privilège anareo ao Antananarivo, alevanareo izy, ampitranareo système fédéralisme, alevanareo en tant que gouverneur, votenareo izy, alainareo, maro koa ny tsy mankatia Ravalomanana ao Antananarivo e. Marina e tsy mankatia olo mankatia Ravalomanana olo ribiribeny Ravalomanana aleo ndeha vavaka a aleo ndeha hagnano zegny a oui je je sais tout ça je sais tout ça de toute façon le taloha jiaby io ne mila miala le refondation ne zegny le colonel Mickaël ne tsy tokony niditra agnatin'ny développement colonel Mickaël Fa niditra izy agnatin'ny développement fôtony marary fônazy mahita vahoaka malagasy marary. Niditra izy agnatin'ny développement. Fa tokony à la place ny colonel Mickaël Dio magnadio le fifidianana au prochaine élection. Azonareo zegny? Tokony zegny. Madio izy mety fe za zio volaniko aminareo izy koa za manokana fo izy koa mbola agnatin'ny fifidianana fo solution nareo mbola tsendriky izy eh mbola tsendriky solution fifidianana zegny eto a Madagascar mbola tsendriky solution que ce soit referendum e que ce soit ino que ce soit ino non mbola tsendriky mety fifidianana zegny. A! Mbola raha jiaby mbola maloto. Zay ne raha tian'i Ravalomanana io. Aleo mandeha fifidianana, aleo mandeha fifidianana. A! Eny fa i raha maloto io, iza ndeha? Jiaby amezany vola olo jiaby, paf! Zay ne volagno, pourcentage ny malagasy mifidy tsy be e! Pourcentage ny malagasy mifidy à Madagascar tsy be e! A! A! Zay ny volagno, io tsisy contre zegny contre zegny, non c'est que c'est une question de moralité sérieusement, c'est une question de moralité, ny an anareo masaky mivolagna fa Zanahary mivolagna zay, Zanahary tsy nivolagna aminareo fa anareo koa tsy tian'ny vahoaka, vonia vahoaka anareo, raha zegny tsary nivolagnin'i Zanahary, raha zegny tsy misoratra amy la bible foe, a! Amaray nareo mamono olo, afaka maray nareo mipody à l'église, le lendemain anareo mandeha à l'église mivolagna ah Zanahary e azafady, non c'est pas comme ça ah, tsy karaha zegny, antegna ty agnisan'ny olo mivavaka koa fa tsary nisy olo nivolagna aminakahy fa vonia ty e, ampahantra vahoaka malagasy e, non c'est pas comme ça. Zay no volagno discours Ravalomanana il est à côté de la plaque retour d'âge matoelahy io za mivolagna aminareo zay c'est retour d'âge ah izy tokony mangala droite eky sitrany koa alefa ny zanakanazy ah zay ny volaniko aminareo za tsy contre alefa ny zanakanazy toy zay izy ah Sitrany koa alefa ny zanakanazy volako. Izy koa mbola Ravalomana io fo io volaniko aminareo adim-poko io io tsy maintsy avy ao à Madagascar. A io volaniko aminareo adim-poko io tsy maintsy ho avy fôtony hita maro volaniko aminareo zay fa maro. Fa ny étouffer-ny fédéralisme le système centralisé ny étouffer-ny zay magnano vidéo ato zay tsy mandany olo mamaly fô olo jiaby mamaly a fa vao étouffer-ny izy io zegny amizay reo jiaby sahiragna eo ah magnasary ah tsy tsy tokony mitandatsaka colonel Mickaël tsy tokony de quel droit Izy magnano, izy comment dire, il est en train de reparer raha nivonianareo jiaby durant plus de 25 ans, il est en train de reparer, maro critique avoa izy mais il continue, machine miboaka an, secret ny ataony solution, izy magnapetraka université, tsy napetraka amy tanàna araiky fo, amy province araiky fo, napetrany six provinces. A! Zio izy mivolagna amin'olo, ataovanareo transparence, anareo koa fa magnamboatra lalagna, ataovanareo otrino amy lalagna aty, karaha atao aty, tu vois, karaha atao aty, anao koa magnamboatra transparence io, nom d'entreprise, raha jiaby azovy, tu vois, izy mivolagna zegny, taloha tsisy président nivolagna zegny volaniko aminareo, ça veut dire que la personne il cherche Vraiment à developper Madagascar or tsy zegny but nazy raha niratsika colonel Mickaël agnadio fifidianagna a le constitution io io volaniko aminareo zegny volaniko agnatin'ny constitution ao zegny hitanareo convocation ny ministre jiaby zegny volaniko. Io tsy maintsy misy raha ivoahany fô. Misy raha tsy maintsy ivoahany. Ya. Misy raha tsy maintsy ivoahany fô. Zay ne volagniko taminareo taloha teo mivolagna ah am colonel Mickaël tsisy raha vitany tatata. Volagniko ambilanareo izy miasa volagniko. En sept mois fa magnaboaka anie izy. Io azovy nagnaboaka karaha plus que colonel Mickaël ireo nitondra teo. Tsisy araiky. Za mivolagna aminareo zegny tsisy araiky. Sa nareo zatra vandiny Andry Rajoelina. A! Sa nareo zatra manipulation ny Marc Ravalomanana. Hery zegny tsisy raha vitandreo. A! Ny any izy magnano, hitanareo fa tegna mi- miezaka izy magnamboatra mandeha parti, il secoue à droite à gauche tout ça, izy magnano marigny. Hitan'ny sasany amizay mila diaboliser-ndreo, azovy tegna magnano, Ravalomanana koa tsy nivolagna teo, exemple izy tsy magnano propagande-nazy, za tsy mivolagna Ravalomanana anie, za tsy mivolagna Ravalomanana fa izy fa magnano propagande-nazy, izy nitondra teo ino raha vitany, ino raha vitany, impôt-nazy tsy nifehiny, ny monopoliser-ny entreprise jiaby. Ny avantage ny entreprise nazy jiaby a! Anareo zao mivolagna izy hipody eo ke entreprise nazy tsy privilégier nantsendriky? Bien sur andeha privilégier ny entreprise nazy a! Colonel Mickaël zany tsisy entreprise, Andry Rajoelina zay efa nisy entreprise koa, ireo jiaby zao efa nisy, colonel Mickaël zany tsisy donc il n'a pas ouvert encore. Tu vois, il n'a pas créé des entreprises. Izy mbola miezaka hampandroso Madagascar. Ah. Ah. Non, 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 dites pas ça. Za volagna aminareo zegny, ambelà nareo izy miasa. Ambelà nareo izy miasa. Il y aura des changements volaniko aminareo zegny. Ça c'est une stratégie. Zegny tsy azony euh, comme on dit hein, si tu veux combattre ton ennemi, apprends sa langue. Azonareo zegny? Eny fa misy ennemi nazy agnato ao mais il va tu vois il va apprendre la langue de ses ennemis zay ny volaniko eny ne agnatiny ao mbola maro olona orange ah il y a plusieurs phases volaniko aminareo zegny avy anao detruisenao raha jiaby c'est pas bon c'est pas bon ça va s'ecrouler poum ta non c'est pas comme ça Haintsika fa izy koa nataon'i colonel Mickaël zay, olo jiaby nitsangana fa ah dictateur, olo tsy manjary igny ah, olo jiaby nitsangana eo direct condamné communauté internationale izy. De zao fo zavanareo raha ataon'i Sadac, zavanareo raha ataon'i Sadac, ah on reconnaît pas, on reconnaît Andry Rajoelina, taia mba Sadac tamin'ny maramila tamin'ny gendarme nitifitry vahoaka malagasy. Nagnino Sadat tsy nitondra maramila anazy ni proteger vahoaka? A! Niany reo magnano donneur de leçon. A! Antegna ty agnisany nandeha volaniko aminareo zay, nandeha niady tao en Afrique nandeha, za mahay système africain, système africain c'est système corrompu. A! C'est des systèmes corrompus. A! La plupart volaniko aminareo zay mahazo baiko am la France, za français volaniko, za français fa za tsy pour système français, zegny sasany mivolagna zay légionnaire iraka any la France, non la France tsy magniraka zay fôtony any la France fa zay koa ao tipanay la France. Fotony zay tsy azondreo manipulation ndreo. Tsy possible reo hagnano manipulation aminay. Zegny amizay sitrany mangala Andry Rajoely amiagna nationalité français izy eo amizay on fait tout ce qu'on veut tu vois apa karaha dealer volagno anao koa nangala volan'ny dealer igny anao tsy tafiboaka eo baka ah hihetsika gauche Andry Rajoely ah tsy mety Anao nangala volanay, anao namezanay nationalité français. Azonareo zay? Zay olo tsy namezagna, zay fa teraka français. Ah! Zay ny volan, anareo tsy mankatia volaniko aminareo zay, etat fédéral io. Ah! Dikan'izay, anareo pour la France, magnasary tsy tia la France koa nareo, or que Héritage de la colonisation française, Gallieni nagnapetraka anareo io, le système centralisé, diviser pour mieux régner, niala la France niditry colonisation interne, niditry tsara colonisation interne, il y a toujours un dominant, ah, mais anty tsy la France eky mi-domine au sein de Madagascar, tu vois. Misy olo hafa mi-domine au sein de Madagascar. Amin'iraka la France. La France dit c'est bien comme ça. Au moins zay tsy accusé-ndreo. Mais zay fo mahefa la France tsy mety ambadika ao. Sarkozy condamné, izy nagnapetraka Andry Rajoely eo. Zegny amizay Andry Rajoely zao eto à Paris izy mandeha mitambitamby Macron. Karaha izy nitambitamby karaha Sarkozy nitambitamby Macron agnadoso Andry Rajoely à Sainte Marie. Azonareo zegny? Ah, donc anareo mi-contre la France io, or que anareo pour la France. Anareo pour le système de la France, système centralisé. Fa tsy zay volagninareo, zay contre le système français. Firy français eto contre le système de Macron. Maro zay eto. Tsy hitanareo ma grève partout, grève partout, zay contre le système. Hein? Donc, ne dis pas des choses que vous connaissez pas. Hein? Ah, anareo comorien, anareo iraka la France. La France tsy magniraka zay. La France voalohany zay mivolagna amy la France. Non, on n'accepte pas. Ah, anareo mety ribribeny la France. Fotony anareo mitambitamby la France zay tsy raha mitambitamby la France. Ah, la France koa no mitambitamby zay. Avia anareo hiaraka aminay andeha hiady. En Afghanistan andeha hiady au Mali andeha hiady. Ah, azonareo zegny? Ah, la France mitambitamby zay. De après amizay, la France magnefa retraite-nay, tout simplement. La France mitam anareo ndraiky, anareo mitambitamby la France. Zegny ha kaza kazadosonareo kazapetraka anareo état fédéral ty fa zay koa mahazo état fédéral ty zay mijaly e. Or que tsisy dikany, tsisy ampijaliagna anareo zegny. Tsisy ampijaliagna anareo zegny. Ah, zay mahay système français ne. Ah, c'est pas pour rien qu'on fait grève, c'est pas pour rien qu'on on, on, monte. Mais zay ny volaniko aminareo, Ravalomanana magnasary tsy mankatia la, ah za tsy mila la France, za tsy mila. Taia Ravalomanana nandrongana Andry Rajoely. Il fait partie des gens qui ont nanadoso Andry Rajoely ne. Ah, équipe nazy jiaby ne nikaiky zaho. Équipe Ravalomanana jiaby. Ah, so tsy hainareo. Zegny amizay, à un moment donné, ny stoppeko fangatagna système fédéralisme. Ok, je dis, pas de souci. But-tsika volagnindreo, aloha androngana Andry Rajoely antseniky. Ok volagno. Ah, rongana Andry Rajoely, aia misy rozy io. Ah, tsisy araiky masaky mivolagna état fédéral. Tsisy araiky. Mais zavo mi-continue état fédéral. Tsambarandreo fa ah, lavo za igny, tsisy raha vitako eky. Non, je continue moi. Jusqu'à niany mbola misasany mikaiky za. Non, non, volaiza amin'ny état fédéral. Anao kaza mivolagna Ravalomanana. Pourquoi je parle pas de Ravalomanana? Ravalomanana zay mavita mankaratsy colonel Michael. Za tsy volagna Ravalomanana. Ah? Ravalomanana olo fa nitifitry vahoaka, nagnirika nitifitry vahoaka. Ravalomanana fa magnano propagande-nazy, ke za tsy mahazo mivolagna Ravalomanana. I Ravalomanana ndraiky mahazo mivolagna fa tsy mety atao état fédéral, atao système unitaire. Zegny. Ke zay tsy mahavita mamaly Ravalomanana, azomba Ravalomanana, zanahary izy. Ah? Olo fa teo nandroboka Madagasikara. Ah? Zay ny problème tsika gasy volaniko aminareo zegny. Président jiaby zavanareo diplôme-ndreo. Zavanareo diplôme président jiaby. Tsisy araiky nagnano Sciences Po par exemple. Ah? Oh DJ, oh tsy haiko azovy, chef d'entreprise ny tsy haiko riano, zay de tsisy araiky olo vraiment politicien. Tsisy araiky. Normal, Madagasikara avetesany Madagasikara. Olo tsy diplômé amizay. Olo manidika amizay mitondra Madagasikara. Normal Madagascar il est foutu. C'est normal. C'est pour ça qu'on s'en sort pas. Hein? Anareo volagna amy France, azo mba midiriger la France. Anareo volagna fa Macron. Non, c'est les chefs d'entreprise. Tsao tsy hainareo. Les banques. Tsao tsy hainareo. Ah? Tsy hitanareo mba izy ka Macron mandeha voyage par exemple en Chine. Hein? Medef, hein? Arcelor. Tout ça ils viennent avec Macron discuter ah mba nareo Macron mi commande la France non ambadiky Macron ao misy olo mivolagna tac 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 c'est comme ça qu'il faut faire c'est comme ça qu'il faut faire il est juste un pion comme tous les autres présidents ah zava Sarkozy mangala volany Kadhafi izy après amizay voniany Kadhafi ah henene Sarkozy nahazo vola ta Madagasikara atao azao mba tsy mahay zegny l'histoire n'est pas terminée volaniko aminareo zegny l'histoire n'est pas terminée zio mialamboety Sarkozy io hitanareo io volaniko aminareo zegny l'histoire tu vois l'histoire n'est pas finie anao koa magnano raha ratsy io tsy maintsy miboaka fo a natoa anao Ravalomanana ny chasse ny vahoaka malagasy ary vahoaka malagasy tsy mitambitambanao anao nilefa jusqu'à tany Afrique du Sud dikan'izegny anao tsy tiany vahoaka malagasy la majorité ny vahoaka malagasy tsy mankaty anao olo mankaty anao ao volaniko zegny olo nampiasainao olo mety ribiribianao namezanao vola zay mankaty anao tsy vahoaka malagasy jiaby mankaty anao a eo anao magnasary mandeha a Diego magnasary mandeha Majunga magnasary anao fa magnano propagandinao ane azao ma tsy mahay zegny anao fa magnano propagandinao colonel Michael il est dans son droit il est dans son droit andeha za ino marary amy vahoaka mandeha izy Diego mandeha izy Majunga mandeha izy Tamatave mandeha izy c'est normal mandeha izy Tuliara a ino marary aminareo zegny ninao ndraiky anao magnano tournée-nao anao mankaratsy colonel Michael anao mivolagna ah mila mila sokafigny Magro mila sokafigny Tiko aboafa anao nagnefa impôt-nao Marc Ravalomanana normalement tokony anao magnamia exemple en tant que chef d'état anao tokony magnamia exemple fa anao misy entreprise anao magnefa hetranao tokony anao magnamia exemple a karakory olo ambany amizay andeha gnefa impôt-nao de président fa tsy magnefa impôt ke a normal olo mivolagna zay ke anao mbola tipody eo refondation s'il vous plaît normalement tous les anciens présidents qui ont détruit Madagascar anao anisany nagnano destruction de Madagascar anao tsy tokony mitandatrika eo zegny tokony amezantsika pression izy izy tsy tokony mitandatrika eo zavanareo agnatin'ny dictionnaire zavanareo agnatin'ny sur internet zavanareo agnatin'ny ia qu'est-ce que ça veut dire refondation ah le renouveau tsy tokony mipody eo Marc Ravalomanana zegny io tsy magnavakavaka zay mivolagna fa magnavakavaka ça veut dire vous êtes tordu comme Marc Ravalomanana anareo magneky ribiribe Marc Ravalomanana ah donc non je suis désolé Marc Ravalomanana il n'a plus sa place pour l'instant il n'a plus sa place tu vois il attend la prochaine tu vois il a dans 10 ans il attend à condition que izy magnaboaka fa zegny raha ataony Ravalomanana zio tsy midiaboliser olo fa magnano raha manjary magnano raha tsara. Je serai le premier à te défendre, Marc Ravalomanana. Izy koa ataonao zegny anao miala eo an anao magnano raha magnano asa soa magnano raha, tu vois, je serai le premier à te défendre. Anao vola exemple anao zao volana apitsao état fédéral, je serai le premier à te défendre, Marc Ravalomanana. A fa kaza diabolisena système fédéralisme ah on veut pas patauger dans la merde, s'il vous plaît. On sait que ça pue, mais pourquoi on va rester là-dedans? Nous, on veut s'en sortir, on veut sentir autre truc. Non, vous avez pas le droit. Non, c'est pas comme ça. On peut pas nous obliger à dire va sentir la merde, va sentir, va sentir, reste là-dedans. Zay marary, non, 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 ambilafa anareo marary ao ah zay mila mihina ah nareo tseniky mihina tseniky latoronareo izy io. Donc non, je suis désolé. Fa ela loatra anie e, plus de 60 ans zegny raha volagninareo décentralisation, province autonome, raha jiaby zegny efa novolagninareo. Anareo pody eo tsisy raha vitanareo. Ratsiraka napetraka province autonome, narongona Ravalomanana izy. Ah! Zafy Albert agnano, narongona andreo koa izy. Ah! Donc je suis désolé, pourquoi diaboliser système fédéralisme? Ah mbola tsy zakan'i Madagascar. Azoma anareo mivolagna fa tsy zakan'i Madagascar. Anareo zao mahefa ino ma raha tsara amin'i Madagascar nagnino depuis des années des années tsy vitanareo nagnamboatra Madagascar. Ny anty anareo mivolagna fa tsy zakan'i Madagascar fédéralisme. Ke zay zegny hipody am décentralisation soit province autonome raha fa tsy namezanareo zay depuis des années et des années. Tegna mamorery zay anareo mila franchement faut se respecter là k'aza mamorery olo karaha io natoa zay mitaky zegny fa marary aminay loatra fa tegna marary amy vahoaka malagasy. Atsika misy volamena, atsika misy pétrole, atsika misy cobalt, atsika misy gaz, atsika tsy ino raha tsisy amitsika. Ah, les animaux emblématiques, misy euh, comment dire ça, des des forêts à ne pas parler de tellement il y a des choses. L'Oréal mandeha agny magnamboatra parfum. Ewa, mitady raha misy amitsika. Pourquoi on n'arrive pas à s'en sortir? Anareo volagna fa manam-pahaizana mba. Zay ma mampa-nerveux. Anareo volagna manam-pahaizana. Or que vous arrivez pas, tu vois, à faire avancer Madagascar. Vous n'arrivez pas. Jusqu'à olo avy eo, mila mamono Madagascar. Milefa olo jiaby mandeha Maurice, milefa olo mandeha Canada. Tous les manam-pahaizana jiaby, tous les gens qui ont nagnano étude. Dikan'zegny à Madagascar tsisy dikandreo fampianarana. Il n'y a pas d'avenir à Madagascar. L'avenir à Madagascar, c'est être un bon euh, manipulateur et surtout corruption. C'est notre sport national. Io sport national i Madagascar, la corruption dans tous les niveaux. La justice, l'éducation, la santé, jiaby. Ah. Atsika champion du monde volaniko zegny. Atsika champion du monde. On n'arrive pas à décoller. Dikany tokony eh mipetraka anao Marc Ravalomanana tokony mipose la pose-toi la question. Nagnino on n'arrive pas à décoller? Nagnino pourquoi on n'arrive pas à décoller? Za tao au pouvoir, pourquoi on n'a pas réussi à décoller? Ino faute-naka? Tokony mandiniky ny anao amizegny. Ino faute-naka? Donc tokony anao za za tsy mivolagna anao exemple anao zao volagna ah diso za marigny ampo ataontsika système fédéralisme. Za nagnaraka anao Marc Ravalomanana. Za nagnaraka anao. Ah zay boka sasany vola diaboliser. Non, son système il est pourri. Il est pourri jusqu'à l'os. Et il s'entête, il continue. Il continue à, à dire des choses qui... On sait que... Euh, on sait déjà où on va atterrir, dans un mur. Et lui il continue à dire que non, et, euh, état unitaire, il a, il, il, il ah, ah, attends, décentralisation effective. Nagnino tsy napetraka anareo izy fa agnatin'ny constitution. Nagnino tsy napetraka anareo? Ny any ty amizay hitanareo fa vahoaka jiaby commence mihetsiky système fédéralisme, système fédéralisme, ny any anareo mivolagna ah, ah, changena. Tu vois? Non, on reste sur le système fédéralisme. Zay mivolagna fa mila vola, mila milliard. Non. Mila mentalité. Ah, mila mentalité. Agnatin'ny constitution. Constitution ny malagasy, c'est écrit par la France. Constitution de Madagascar, c'est écrit par la France. C'est pour ça que volaniko aminareo zay agnatin'ny zo mbola mipetraka langue officielle malagasy et français. Zegny mbola misy document soratiny en français. Zegny amizay sasany mivolagna aminaka écrit en malagasy, écrit za ty tsy nandeha l'école gasy volaniko aminareo zegny. Zay olo zay olo masikiny, zay tsy nandeha l'école gasy. Ah fa tara zay nandeha l'école lycée français volaniko aminareo zegny. Zegny za tsy mahay manoratra. Par contre, za mahay volagna anareo jiaby. Ah fa nareo tsy mahay volagna anaka lera za mivolagna boaka Diego tsy hainareo izy. Dikan'izay mila za koa zegny mamadiky zegny. Anareo tsy tia madiky, za fo mila mamadiky. Non, désolé. Asasainareo za tsy jireko. Tsy jireko. Vangoako teny vazaha, vangoako teny malagasy boaka aminay ao, Diego ao, le reste je m'en fous. An! Ça me fait ni chaud ni froid. Anareo mivolagna za tribalisme, avant de dire regarder dans le dictionnaire qu'est ce que ça veut dire tribalisme. Za mankatia comorien, za mankatia karana, za mankatia vazaha. Za mankatia merina, za mankatia betsileo, za mankatia ino maha tribalisme za? Anareo ndraiky tsy mankatia comorien, anareo tsy mankatia merina, ha anao mipody any la réunion any ataova etat federal la réunion, non io tsy afaka anareo volaniko zegny magnadoso nationalité malagasy za io, eko marary ne fonareo io, io tsy afaka anareo. Même anareo mikaiky Zanahary zegny, io tsy afaka anareo. Magnadoso national, tavogninakahy milevigna Tanamboasainko ao. Ah! Zay aty nahita dans les années 80 milaritra zegny tamin'ny Ratsiraka nivolagna allo miaraka amin'ny la URSS atsika. Nilaritra zay quatre heures, deux heures du matin, quatre heures du matin mifôfa milaritra andeha angala ronono. Ah! Ny anona nareo, anareo Antananarivo ne anareo tsy nilaritra. Ah, nareo tsy nilaritra. Zay nilaritra. Azonareo zay. Donc ne me dis pas les choses que za mahay Madagascar volaniko zay. Même za nipetraka tao 30 ans tao France fa eh fônaka ta Madagascar fô. Ah, jerinaka jiaby ta Madagascar. Mandeha za, je suis fier za mivolagna za malagasy. Je suis fier. Mandeha za en Afghanistan, mandeha za Mali, misy je suis malagasy. Et je suis fier. Io tsy afaka anareo volaniko zay. Même agnarana anakahy tsy gasy, même agnarana mais mon sang il est gasy. Ah, on s'en fout de nom. Fôtony izy koa amin'agnarana fo firy viavy zio fa nanambady nanambady vazaha nangala agnarana ny vazaha io. Dikan'izay reo fa tsy tsy malagasy eky. Zanak'Androy zay tsy malagasy. Non. Zay mentalité nareo. Anareo amizay mivolagna fa zay tribalisme. Anareo voalohany tribalisme, anareo voalohany raciste. Fôtony tsy ma tsy tsy tia égoïste, anareo tsy tia anjasa, tsy tianareo mitovy gasy jiaby. Donc raha koa fa nivolagninareo dikan'izegny anareo le tompiny, anareo le tompiny fa tsy zay le tompiny. Ya. Asasainareo zay, zay tsy mijery zay koa tsy magnasa anareo e. Zay tsy magnasa anareo. Ya. Zay magnamboatra ju juste mivolagna aminareo zay mila état fédéral e. Fa empaka zay amin'ny système centralisé ty. Zay fa empaka miegna amin'ny raha maloto. Zay ty za raha mangimangitry koa. Ah! Nareo fo volagna aminay ah tsy tsara i, azoma nareo mivolagna fa tsy zay tsy mahay raha tsara. Anareo fo zay mahay raha tsara zegny zay tsy mahay raha tsara. Ah! Zay tsy mahay ino raha mety aminay. Anareo zegny mivolagna fa ty raha mety aminareo. Azomba nareo! Ah tsy zakantsika etat federal! Azomba nareo mivolagna fa tsy zakanay! Tsy zakanareo etat federal fa zakanay etat federal! Hainay ny efa azo ataonareo jiaby io! Ah diabolisena, manipulena. Eo amizay eliminena a zay pour etat federal io tsy voa eliminenareo eky tanareo la ça a tout changé zay aty tao 91 volaniko aminareo zay zay aty fa niady resaka système federalisme io tsy niany federalisme io fa niany ty izy avec tous les réseaux ça prend des ampleurs fa marary loatra le vahoaka zegny iangaviako iangaviako volaniko zegny anareo intellectuel surtout anareo étudiant vous êtes la base fa tsy matoela retour d'âge comme Marc Ravalomanana andeha amadiky lohanareo tsy iny olo andeha amadiky lohanareo soit tsy Andry Rajoelina andeha amadiky lohanareo Anareo anie tompin'ny firenena mare. Zay aty vitinay raiky fa agnatin'ny lavaka. Karaha fa miady fahinina zay, vitinay raiky ty fa agnatin'ny lavaka. Zay amizay magnirika aleo. ataovanareo zegny anareo jiaby université anareo jiaby manampahaizana a volaiza nareo manipuler nireo mpagnano politique aby io anareo tompiny firenena anareo nalefa l'école nalefa ny ray aman-dreninareo nandeha l'école pour défendre Madagascar a pour défendre, c'est pas nous. Nous, on est déjà, moi, moi c'est fini, moi. Moi, je peux rester en France, à La Réunion, je peux voyager là où je veux. Azonareo zegny za mahavita mandeha zay tany andehanako a, fa avenir anareo, avenir ny zanaka anareo a, avenir ny pouvoir d'achat nareo, raha jiaby volagninay eto. État fédéral zegny tsy ma tsy ratsy. Firy tanàna nandeha nandehanako ny voyage, que ce soit en Suisse, que ce soit en Belgique, que ce soit partout, nagnino manjary zegny? Nagnino atsika ty atsika ty farany sauvage zegny? Atsika tsy mahay tsara raha tsara amitsika a. Nagnino tsy rahandreo koa atsika magnano karaha sadika igny avoasaboa karaha taloha igny kaza miova? Basy il faut vivre avec son temps, il faut vivre avec son temps a. Ireo fa tsy mankatia système fédéralisme ataondreo fa vahoaka tsy zakany vahoaka malagasy. Non, io zakany vahoaka malagasy azala zakatsika colonisation a, zakatsika esclavage, même ne serait-ce que l'esclavage tsy atsika aby fi en quelle année l'abolition de l'esclavage à Madagascar? Fôtiny esclavage tsika voalohany, c'est interne a. Nagnano ro mpanjaka aby io nagnano esclave interne zegny tsisy aty 20 mars, 20 décembre, voilà, l'abolition de l'esclavage à La Réunion, en Martinique et tout ça, partout, karaha tsisy esclavage. Le problème tsika malagasy, adinatsika histoire atsika a. Un pays qui a oublié son histoire ne pourra jamais avancer, il ne pourra jamais avancer. Ah, zay ny volan natoa misy disadisa entre Merina le côtier, tokony nalaigna seza aloha mipita eto anareo baseky raha ty. Atsika jiaby diso, que soit Merina, que soit côtier, diso a. Normal côtier mivolagna ah zay marary, lalagna tsy vita, hôpitalinay tsy vita, zay koa ny marary a. Normal amizay côtier volagna ah anareo baka Tananarivo, anareo Merina. C'est normal parce que anao mandeha Tananarivo, raha jiaby mipetraka petrapetraka en place raha jiaby, or que ambanin'iziny firy olo quatre mille ao Antananarivo a, firy olo tsy mihinan-kany, firy olo mpangataka ao Antananarivo. Normal volaniko zegny, c'est ce qu'on appelle l'exode rural. Olo jiaby mandeha milomay aia tany misy hanigny, aia où la survie, karaha sasany mandeha mangala bateau mandeha Mayotte ah. Teny volaniko, je suis désolé, je me battrai toujours. Za fa mivolagna aminareo zegny, iangaviako atsika vahoaka malagasy tsy magnambela Marc Ravalomanana. Volaniko aminareo zegny, le mi mankatia izy aloha, mankatia izy fa anareo tsy magnino zegny, za tsy andeha hamono anareo fa zay tsy mankatia système centralisé kaza voniagna zay miattaque état fédéral ah. Anareo olo manam-pahaizana, la diplomatie le où, un débat il est où? Nagnino anareo tsy masaky magnano débat boka? Nagnino anareo tsy masaky magnano débat mivolagna ino bilan-nareo tamin'ny centralisation du pouvoir? Zay amizay mivolagna ino raha tokony mahatsara système fédéralisme. Nagnino tsy ataonareo zegny fa tout de suite ah mampiditra adipoko anareo eh système centralisé mampiditra adipoko? Volaniko zegny, ipody eo Ravalomanana io, adipoko io tsy maintsy ho avy ah. Donc nous, on veut l'état fédéral, vous voulez système centralisé. Gardez à Tananarive le système centralisé, centralisez vous entre vous là-bas, laissez-nous le système fédéralisme là. Comme ça, on va faire des concurrences à l'état, on va se c'est comme le sport, je vais dire, tu vois. Donc laissez-nous le système fédéral. Gardez le système centralisé. Ninareo igny. Alevanareo en tant que gouverneur, olo tadiavinareo Antananarivo, zay mifidy gouverneur anay amin'ny province aby io. A! Fa maro olo vognona. Olo jiaby fa mivolagna. En espace de sept mois, colonel Mickaël nous a donné la permission de parler. La liberté d'expression volaniko zegny. Misy magnasa izy, izy manginy fo. Continuer nasanazy. E nefa izy koa mba Ravalomanana nitondra volagna anakahy jiaby zio io, za fa ni-éliminer ny ry Marc Ravalomanana. Fô ty Marc Ravalomanana tsy masaka tsy mahazaka démocratie, zegny nadi- nadosiny ny République démocratique de Madagascar, nadosiny démocratie, izy tsy mahazaka démocratie. Nenazy fo mila marigny, zay contre izy ni éliminer-ny, nisamboriny e Kotity. Paix à son âme Kotity, alohany izy na de izy nivolagna taminakahy, za lafody Marc Ravalomanana volagny, pourquoi juste la personne il demande l'état fédéral. Mijajaona iny tifirinareo, ah, Kobesy ni éliminer-nareo physiquement. Parce que on a demandé l'état fédéral. Ny an'ity zegny, imaginez zay mi-éliminer nareo parce que vous résistez sur le système centralisé. Ah, imagine andeha tifitifirinay anareo, anareo tsy agneky. Zegny navian'ny la guerre io ne, tamin'ny 91 io. Tokony nipetraka anareo, ah anareo koa mila fédéralisme zegny allo ataontsika ty e. Ah, ndeo tsika mizaha koa. Depuis 60 ans, atsika miaigna amin'ny système centralisé. Tsy tafaboaka Madagasikara. Jusqu'à niany, tsy tafaboaka Madagasikara. Niany on a lueur d'espoir. Colonel Michael volaniko zegny. Ah, nikoragna zay tamin'ny ministre. Au début ministre mivolagna ah ah l'école université ty tokony ataontsika eto tsara eto Antananarivo. Non, zay tsy nagneky. Je fais partie de, euh, de, de cette délégation. Agnisan'ny nike colonel Michael ne. Non, izy koa fa karaha zegny. Tsy vola jiaby ty amezantsika province. Normalement c'était qu'à Diego Tamatave. Za mivolagna aminareo zegny, université. On a tout étalé. Donc colonel, alors on va faire sur tous les six provinces. Anareo zao mivolagna fa Marc Ravalomanana agneky raha karaha zegny zao. Ah, alors on va faire sur tous les provinces. Zegny izy naviany dans les six provinces université. Ah, karaha zegny koa passeport, zay zio mbola miambiny. Mbola miambiny zay resaka passeport. Zay nivolagna dans tous les provinces alifasa machine. Les Allemands dit zay fa misy la machine, on vous donne gratuitement la machine. Même jusqu'aux ambassades. Misy technicien nivolagna tsy zakatsika ah, magnano décentralisation ny passeport. Technicien soi-disant jusqu'à niany ni bloqué ny raha io. Mbola tsy vita, zay mbola miady fo za mivolagna aminareo zegny, mbola miady fo za mivolagna amizegny. Ah, ni bloqué ny raha. Izy amizay masaky mivolagna fa ambarany fa olo jiaby bado. Ah, volagniny fa Madagasikara magnamboatra 100 000 passeport fo par an. Or que zay nandeha mizany ministre tagny, il y a au moins déjà 50 50 000 50 personnes qui étaient dehors. Mitady magnamboatra passeport. Ah, dikan'izay tsy ambarandreo fa vahoaka malagasy jiaby mety ribiribiandreo. Ino mba dikan'izay? Ke passeport tsy zakatsika décentralisation de passeport zay, décentralisation. Zavanareo fo volaniko zegny. Les ministres de finances ny colonel Michael hitatsika ny volagna 25% budget volagny tokony mandeha amin'ny province. Ino volagna ny ministre io tao? Ah 25 non, ataova 12%. Vous vous rendez compte de ça? Vous vous rendez compte de ça? Ah? Que ce soit province autonome, que ce soit ça c'est divisé Madagascar. Tsao tsy hainareo zegny. À partir du moment mbola centralisé raha io, ça veut dire on va diviser Madagascar. Fôtony amezantsika bonbon Tananarivo le sasany tsy amezantsika mbola contrôler-tsika fo raha jiaby ao, que ce soit impôt, que ce soit TVA, raha jiaby contrôlena ao amin'ny système centralisé. Que ce soit décentralisation, il y a toujours centralisation ao. Ah, province autonome, état régional, mbola mitovy fo zegny. Ah, c'est pas parce que le Macrel, il a changé de couple, il n'est plus Macrel. Non. Donc, kazaribribiagna olo fifi, non. Kazaribribiagna olo. Nagnino tsy napetraka anareo le province autonome zegny depuis le début? Nagnino niany ataonareo fa tokony apetraka province autonome? Raha tsirika ne hagnano province autonome, nagnino niravagnareo izy? Ah? Ah, donc non. Ils sont tous, voilà, les centralisés-ndreo, les raha jiaby, vola jiaby, nilefa reo mavola. Bizarrement, izy koa fa misy fandrongana mpanjakana, ah, banque centrale, tsisy vola. Zay ny nataonareo colonel Michael. Nividenareo banque centrale jiaby. Et là vous dites allez, tu vois, nividenareo. Mais il fait ce qu'il veut, il fait ce qu'il peut là. On est dans un trou. Et tout petit à petit, il nous enlève de là. C'est notre lueur d'espoir, volaniko aminareo zegny. Colonel Michael koa miala eo. Eo volaniko zegny atsika fampihina, fampigiaka lio. Ah, atsika fampigiaka lio. Ah, eo tsisy olagneky. Eo tsisy olagneky izy koa tsy mipetraka état fédéral io. Eh, Éthiopie niady, volaniko aminareo zegny. Crève la faim l'Éthiopie dans les années 80. Jusqu'à Michael Jackson, narary fony Michael Jackson eh. Ah, ah nagnano hira, ni récolter des fonds. En 95, Éthiopie nagnano système fédéralisme. Or que Éthiopie en guerre contre l'Érythrée. En guerre contre l'Érythrée. Firy avion Éthiopie Airlines io. Il y a plus de 200 avions. Allo mandeha Addis Abeba nareo. Mandeha Addis Abeba nareo. Nagnino reo mavita ke atsika tsy mavita? Izy koa système fédéralisme io mipetraka io. Kéré, c'est fini. Il y a plus de kéré. Fôtony aitsika fa vola izy koa fa avy fagnampiana amy kéré, io tsy mandalo Antananarivo fa direct amy kéré agny. Tsisy olo mandeha mamitamitaka vola. Zegny ny atiavan'ny Marc Ravalomanana azy io. Mais tsy azoko volaniko zegny, tsy azoko. Donc vous avez besoin de tous les provinces pour vivre. Ny an'ity province volagna aminareo, ah, zay koa mila mihina, anareo tsy agneky. Tsy haiko, ino tsy azoko ne. Tsy ara-pitsanareo état fédéral io, tsy azoko. Ça veut dire, donc on a raison que Tana ne peut pas survivre sans les autres provinces. Dikan'izay, c'est vous qui nous donnez raison. Ah? Or que agnatin'ny lohanay fédéralisme, non, Tana survivra même s'il y a l'état fédéral. Fôtony les 30% vola miditra en province mandeha Antananarivo, 70% amboarinay a province-nay. Imaginez les cinq provinces magnamia 30% Antananarivo. Vous vous rendez compte de ça? Ah? Donc ino tsy azoko ne. Maro soi-disant manam-pahaizana, mais asseyez-vous, réfléchissez, soit multiplier cerveau nareo mandiniky raha raiky fo fa tsy mandiniky karakory angalarintsika volan'ny volamena, karakory angalarintsika volan'ny lavani, karakory angalarintsika volan'ny tourisme, karakory angala. Non, pensez pas à ça. Pensez comment on fait pour développer Madagascar. Ne pensez pas que ah non, tsy vitatsika io. Io vitatsika. Io vitatsika. Izy koa anareo mivolagna fa tsy vitatsika, kaza magnano politique anareo. Kaza magnano politique parce que zegny ne ilaigna anareo ampandroso Madagascar ane. Zegny raha ilaigna anareo ampandroso Madagascar fa tsy hamono Madagascar. Anareo koa tsisy solution. Tsisy solution. Zay magnamia anareo solution, écoutez-nous. Haiko anareo trop fourré là-dedans, trop fourré là-dedans, trop d'argent, trop de corruption, adignanareo raha mandalo. Adignanareo raha mandalo. Zay amizay magnabiagna masonareo eh zegny raha marary aminay eto a Tuléar eh, zegny marary aminay eto Anosibe eh, zegny marary aminay eto a Majunga eh. Ampianareo zay. Tout simplement ça. Izy tsy ataonareo. Ah. Izy tsy ataonareo. Niala amizay nareo magnano diabolisation amy raha volagninay. Ah ataonareo fa zay tribalisme, zay haine raciale. Non! Nagnino zay tsy miady amy Merina ao a Diego Suarez? Nagnino zay tsy miady amindreo a Nosy Be? Nagnino zay tsy miady amindreo a Tuléar? Zay mifankatia. Or que nareo Antananarivo amizay, zay marary koa ny Merina a Diego ao, marary koa ny Merina a Tuléar ao. Il subit la même chose que nous. Zegny tsy sakinareo mivolagna zegny. Zegny volagno, izy koa miala eo colonel Mickaël io, za mivolagna aminareo zegny, atsika jiaby fampigiaka lio, atsika hifamono faty, za fa mivolagna aminareo, zegny volagno refondation égale Marc Ravalomanana tsy tokony mitandatrika. Hery tsy tokony mba mitandatsika, c'est le renouveau. Refondation est égal colonel Mickaël, normalement il a zra angatako am colonel Mickaël, il continue le chemin, il continue le chemin, il est en bonne voie. Ka aza mitandregny diabolisation n'olo aby io, tu vois. Reste sur la lignée, continue, continue, anao tian'ny vahoaka, anao tian'ny vahoaka, t'as pas la grosse tête comme certains, tu vois, za mahita reo mandeha, non t'as pas la grosse tête, ah, zavanao mipetraka ambany tranquille tsisy problème, ah, agnabony tsia anao mipetraka, ah, iry sasany mila madame-ndreo mila miboaka mila avoa tous les grands, non mais arrêtez, ça ne marche pas, Madagascar il a pas besoin de ça, Madagascar a besoin des gens qui, des présidents qui veulent aider Madagascar. Ils ont pas besoin des chefs d'entreprise angalatra vola ny Madagascar, fanakarena ny Madagascar. Ah, nde tianareo nde tsy tianareo, za tsy maintsy volagna Marc Ravalomanana. Fôtony Marc Ravalomanana fa teo, izy koa mipody eo izy, io volaniko aminareo Rwanda deux, Rwanda deux, fôtony tsisy olo agneky. Ah, tokony dinihanareo nagnino? Ah, maro fédéralisme vola, maro koa centralisme. Bon, aleo tsika hagnano diplomatie e. Ah, ah, oui, parce que Siteny n'a jamais été président. Siteny n'a jamais été président. Marc Ravalomanana était président. Hier était président. Ah, justement, zay ny volaniko teo. Zay ny volaniko teo, il est devenu homme de Dieu. Karaha Zanahary ny mivolagna taminazy fa eh, anao tsy teny vahoaka, tifira vahoaka. Donne les ordres militaires de tirer sur le vahoaka. Ah, i amizay eny fa malagasy tia fivavahana. Tia fivavahana. Ary endreo zay ny volaniko, ils font lavage de cerveau. Karaha en Afrique volaniko zay. Ro prêtre aby io, allô, igamany ty. Il faut que tu couches avec tant de femmes. Il faut que zegny raha ataony Ravalomanana zio. Ah. Midiaboliser l'église. Za ty chrétien volaniko. Za tsary nahita agnatin'ny la Bible fa ah, anao mila magnavakavaka vahoakanao. Za tsary nahita agnatin'ny la Bible fa en tant que président anao tsy mila magnefa impôt nao. Privilégier entreprise nao. Ah, zay tsy magneky anao gadget tu vois, soit éliminé physiquement. Zay tsy agnatin'ny la Bible. Ah. Zegny amizay alefany ah Marc Ravalomanana olo mivavaka, olo mivavaka non, olo mivavaka niany izy mamono olo, amare izy mandeha l'église. C'est comme ça. Donc non, je suis désolé. Ça ne marche pas. Ça ne marche pas, je vous dis. Tsy koa mbola Marc Ravalomanana ary za tsy agneky, za tsy agneky volaniko aminareo zay, isan'andro izy koa fa miboaka, izy tsy maintsy mahazo aminakafo. Izy tsy maintsy mahazo aminakafo. Je le respecte, hein. Mais s'il se respecte pas, eh ben, je vais pas le respecter aussi. Ah oui. Je vais pas le za tsy agnasa izy, za tsy agnasa izy. Izy koa volaniko zay, à un moment donné, retour d'âge volaniko aminareo zay, mipitsaha tany. Mipitsaha tany araiky. Ah, sitrany koa volaniko, ambilazany kanazy, Tojo Ravalomanana mitandatrika io. Za tsy contre. Azonareo zay? Za tsy contre. Fa izy fa teo, Jamais de la vie, jamais de la vie volaniko aminareo zegny. Io volaniko zegny ampiady vahoaka malagasy Marc Ravalomanana io. C'est le danger, c'est le cancer, c'est le sida, c'est le tout ce que vous voulez comme maladie Marc Ravalomanana izy koa mipody eo am fitondragna io. A! Izy taloha nagnano, hitanareo ady a! Hitanareo ady, nandeha nilefa izy te ta en Afrique du Sud, un un pays fédéralisme a! Tsy hita ny masonazy zegny, tsy hita ny masonazy a! Ze mangasary, ah tsy mankatia la France, taia rô, rô niaraka hery, Ratsirahonina, rô jiaby zay nivolaniko aminareo, la France ne veut pas le système fédéralisme. A! Zegny diandreo izy koa fa misy raha marary amindreo ireo milomay en France magnasary magnano conférence magnasary raha magnano raha jiaby haindreo fa andeha hikoragna am la France io fôtony la France tsy haheky système fédéralisme io les vrais malagasy ils veulent le système fédéralisme fôtony raha système fédéralisme io avant la colonisation fa ni existe izy io tamintsika tao. Ah! On était dirigé par des les royaumes, misy roi zegny atsika, tu vois? Volantsika zegny tsy Tananarivo nandeha ni-commande antsika, vola niditra amintsika, atsika ao fô, ça existait depuis des années anie, r- navy la France napetraka ny système centralisé, karaha io izy boaka à Paris agny, izy mi-contrôle raha jiaby. Izy mi-controle raha jiaby. Zegny amizay ireo mivolagna fa ah zay tsy mankatia la France or que les héritages de colo- la colonisation le diriger pour mieux régner izy mbola an-tanàndreo io. Izy mbola an-tanà zegny amizay la France tsy magnamia diaspora io en tant que président io tsy maintsy amaizany olo mety ribiribieny fô la France tsy magnamia olo ah tsy andeha contrôler-ny zegny Afrique jiaby io fa c'est comme ça que ce soit au Cameroun que ce soit au Mali avant que ce soit au Gabon contrôler-ny raha jiaby ah zegny volaniko aminareo ka aza mivolagna tsy mankatia la France izy koa mbola mipetsaka système centralisé ah ka aza manipuler-na vahoaka système centralisé égale la France karaha eto amy France c'est le système unitaire la France n'est pas un état fédéral ah la France la France qui a écrit la constitution malagasy c'est la France que vous voulez oui ou non c'est la France qui a écrit ça tsisy changement depuis juste de corriger hely fo zegny amizay anareo tegna apetraka état fédéral juste de deux trois lignes dans la constitution changena petraka état fédéral anareo mila vola misy vola misy vola da ne serait-ce que bloquenareo Andry Rajoely ampidianina le 400 mille milliards igny ampidianina Madagascar bloquenareo volany Mamy Ravatomanga ampidiana da io vita somatsara Madagascar natoa tsy magneky sasany dikan'izay la France mbola ambadika Andry Rajoely a la France mbola ambadika Andry Rajoely a ala zegny izy e tsisy olo tsy mankatia Marc Ravalomanana zegny tsisy olo tsy mankatia ça c'est faux ça olo tsy mankatia système de Marc Ravalomanana ary izy mbola nampodiny fotony agnatin'ny lohanazy izy mbola hitandatsika président izy mivolagna ah atao état unitaire système décentralisé tu vois ampodiny igny or que izy tamin'ny pouvoir tsy napetraka an'igny niany izy mivolagna fa ampodiny io tu vois fotony agnatin'ny lohanazy andeha hitandatsika izy izy fa magnano propagande-nazy mare ah mare jusqu'à mikaiky l'église izy avolony FFKM FJKM on s'en fout Marc Ravalomanana on s'en fout ah si Dieu vraiment voulait aider Madagascar ça fait longtemps firy olo mivavaka tous les dimanches mandeha fivavahana na ino atsika tsy mandroso na ino atsika tsy mandroso fôtony fivavahana atsika hypocrite fivavahana hypocrite volaniko zegny ah depuis quand zanahary mivolagna fa anao koa tsy teny vahoaka vonia vahoaka anao so afodia vahoaka anao non tsary nisy zegny ary tsy mipetraka agnatin'ny la bible zegny. Ah! Anareo mamono olo tout le temps, tout le temps, tout le temps. Voilà, zegny izy. Bon dimanche anareo. J'espère que je me suis bien fait entendre, j'espère que je me suis bien fait comprendre, mais Marc Ravalomanana, c'est le poison. Za mivolagna aminareo zegny, c'est le cancer, c'est le sida, c'est le coronavirus, c'est toutes les maladies qu'il y a. Donc, on veut pas retourner avec ce mec-là. On veut pas. Nous, le colonel Michael, il nous emmène bien comme il faut. Depuis, za nandeha Madagascar avant comme hitako c'est une liberté. C'est une liberté, c'était pas comme avant. C'était une liberté, hitanao fa vahoaka karaha miaigny tsara. Taloha olo jiaby mavozo, olo jiaby ah tsy mahazo mivolagna fa avoagadrany Andry Rajoelina. Olo jiaby mavozo. Zio ty olo jiaby masaky mivolagna, des élèves qui parlent. Olo be taloha igny hitanareo tsy nasaky nivolagna reo, tsy magnano vidéo. Zio olo be jiaby magnano vidéo mivoly, masaky mivolagna. Ah système fédéralisme, magnano olo jiaby. Tu vois, avant ça n'existait pas. Ça n'existait pas. Aujourd'hui, ça existe. Bon, juste pour vous dire, il y a une semaine, za nagnano 234 kilomètres, 15 000 mètres de dénivelé. J'ai fini. Je voulais tester mes jambes aujourd'hui. Nagnano marathon, za. Eh ben, j'ai fini premier de ma catégorie. J'ai fini premier de ma catégorie. Dégazé blanc comme Naro. Il faut continuer à se battre. Il faut continuer à se battre. Quand izy koa fa misy raha tianareo zegny, izy koa fa misy raha tianareo, miadiva anareo. Ka aza ambela olo mivolagna fa io tsy vitanareo. Zegny amizay za tsy agneky olo mivolagna fa io tsy zakatsika système fédéralisme io. Ireo tsy zanahary. Ireo tsy zanahary. Io vitatsika io. Magnasara atsika tsy jirentsika. Ireo mivolagna atsika tsy mankatia borizany, tsy mankatia merina. On s'en fout. Aitsika agnatin'ny fôtsika fa atsika mankatia olo jiaby. Ireo ne mivolagna atsika mainty hoditsy. Ha? Anareo tsy va anareo tsy gasy. Anareo komoriana. Anareo mpamitika. Ha? Fôtony juste atsika miattaque état fédéral. Io tsy jirentsika. Fôtony tsy ireo jiaby karaha io volaniko aminareo ty. Tsy merina jiaby karaha io. Tsy borizany jiaby karaha io. Azonareo zegny? Le very privilégié ndreo zegny midiaboliser combat-tsika. Ombiagna fa anao mivolagna fa tsy zakatsika système fédéralisme. Azova anao mivolagna fa ty tsy zakako. Ha? Tsy zakanao fa tsy za tsy tsy zakanay zegny. Hainay raha raha tsara aminay anie. Depuis quand zegny anao mivolagna fa ty tsara aminao ty ratsy ty ratsy aminao. Non zay mahay raha tsara aminay. Ha? Depuis quand anao mivolagna fa io tsy mamparary anao. Ha? Depuis quand zegny anao micontrôle aretigninay. Ha? Marary zay tsy mahazo mivolagna. Marary zay tsy mahazo mivolagna. Azafady aminao. Azafady. Zio anareo marary. Nagnino anareo mahazo mivolagna? Fôtony zay miattaque état fédéral. Nagnino anareo mahazo mivolagna? Ha? Zay tsy mijery tribalisme volagninareo. Anareo ny tribalisme. Raciste volagninareo. Anareo ny racisme. Ha? Zay ty tsara mivolagna aminareo fa agnarana anareo zegny indonésiana. Ha? Soit chinois contrefaçon. Ha? Anareo mivolagna zay, zay tsy maintsy mamaly. Tsy nefa tsy anareo jiaby visenay. Zay se sentir visé. Zay se sentir visé, il n'a qu'à prendre pour lui. Il n'a qu'à prendre pour lui. Raha tadiavinay, zay diaspora mandeha Madagasikara, zay miegny tsara. Zay ny volaniko, zay tsy milefalefa eky. Ah, tsy mandeha za ah andeha Mayotte, mandeha magnano clandestin à Comores eky. Azonareo zegny, mandeha clandestin Anjouan, mandeha clandestin mandeha à Maurice. Ah, ingénieur jiaby olo manam-pahaizana jiaby mandeha milefa en France, mandeha milefa en Guyane, mandeha milefa au Canada, tu vois. Normal aminareo zegny manam-pahaizana anareo. De toute façon anareo tsy manam-pahaizana. Fôtony DJ i commande Madagascar. Ah, ino diplôme nandehananareo resaka politique. Tsisy le vrai diplôme nazonareo zegny la corruption, manipulation, ah, assassin assassinat. Zegny diplôme nareo. Ah, Tsy magnefa impôt a! Karaha lovanareo igny, karaha lovan'i dadilahinareo igny Madagascar io. Karaha lovanareo zegny pouvoir à Madagascar. Io tsy lovanareo volaniko zegny. Ny any c'est terminé, za fa mivolagna aminareo zay, c'est fini maintenant. Colonel Mickaël nous a donné carte blanche, parlez! Karaha Zanahary mivolagna, nareo boka nivadiky Zanahary a! Je vous donne la bouche, il a dit c'est pour parler, les yeux pour regarder, exprimez-vous a, mais avec le respect a! Fa tsy anao Ravalomanana mandeha l'église mivolagna fa aa vahoaka malagasy mahantra, za koa marary aminakahy vahoaka malagasy mahantra, anao teo narary aminao ino raha vitanao? Ino raha vitanao? Zay nefa la refondation c'est ce qu'on appelle le renouveau, tragnonao koa robaka, poteau misy termite igny an, igny tsy ampodinao eky, igny tsy ampodinao, ivoahanao vaovao, ivoahanao vaovao, tsy mila magnano kopandy a, agnampody Marc Ravalona eo, atsika jiaby fampigiaka lio. Podiko, atsika jiaby fampigaka lio. Ravalomanana tsy solution ny Madagascar. Ndre ino vavanazy, ndre ino raha volagniny, io tsy solution Madagascar. Aiko izy io koa tam pouvoir, za fa ni eliminer eny. Za fa ni emprisonner eny. Fotony tsy mazaka démocratie Marc Ravalomanana nareo io. Tant que izy mivolagna, za tsy maintsy mivolagna. Zay nareo Mivolagna aminakahy fa anao contre Ravalomanana, anao tsy mankatia Ravalomanana, je m'en fous. Alevanareo Ravalomanana mitondra tokantragnonareo a! Alevanareo Ravalomanana magnano pretre nareo. Azonareo zegny? Mandehana amy tragnony Ravalomanana ary anareo mivolagna anao ataonay gouverneur. Fa za continuer. Mivolagna! Zay ny volaniko ambilà koa Tojo Ravalomanana mitandatsaka toy zay Marc Ravalomanana. Fotony tsisy mbola tsy henoko misy casserole Tojo Ravalomanana. C'est le renouveau comme on dit. C'est le renouveau. Fa Ravalomanana agnatin'ny normalement la refondation maha Ravalomanana tsy tokony mitandatsaka. Je suis déjà rentré Jean Paul, je peux rentrer quand je veux, ah je suis libre, plusieurs fois j'etais déjà à Madagascar et je vais repartir encore, ah je pars quand je veux et c'est merci colonel Mickaël, ah tsy magnefa vola izy aminakahy, izy tsy magnamia karama za, grâce à colonel Mickaël je suis libre. Ah! Ah! Fa karaha zay mon frère, antsika tsy mijery rô mon frère, zay anie volagnandreo, ah anao tsy niady teto, zay aty agnisan'ny niaignin'i ra- Andry Rajoely zegny, ah la famille nakany menacendreo, gendarme boaka Antananarivo nandeha zay nizara fozako tao jusqu'à Tanazare, azonao zegny? Tsao tsy hainao bôka, ah 2018. Za nahazo retraite naka 2017, 2018 za nagnabegna bar ta grand pavois tao jusqu'à 2023 za commence mivolagna Andry Rajoely za fa niaignindreo nagnano violon za hitanao io fa za mbola eto fô volaniko za olo guerrier anao mampianatra za la guerre ok tu me laisse pas parler là zegny za nandiana à la réunion. Zegny nandehanako à la réunion. Zegny amizay 2023 teo nahaizako colonel Mickaël. Colonel Mickaël nivolagna za koa agnisany ato hiagnina Andry Rajoely io, hiagniny Mamy Ravatomanga io. A zegny c'est comme un frère d'arme. A jusqu'à niany ty za tsy nadignany izy tsy adignako. Tsôpaka nareo mivolagna fa tsy nagnano. Za teto nikapokapoka olo jiaby nivolagna taminakahy io tsy voarongona nareo Andry Rajoely io. Vôlanazy be io io tsy voatosinareo izy. Ah i Ravatomanga io tsy voatosinareo. Tokizan'olo za teto. Ah le pouvoir n'est pas éternel. Ataovy agnatin'ny lohanareo zegny. Ah vôlanareo io tsy mandeha miaraka aminareo jusqu'à ny cimetière. Nous sommes venus nus, nous retournerons tout nus. Tsary nisy corbillard nitondra coffre fort nandeha tamin'ny cimetière volaniko zegny. Raha tadiavin'ny vahoaka raha nanjary nataonareo fa tsy raha raha tsy nanjary nataonareo. Ah! Troboka nareo mivolagna fa niany fo za mikapokapoka mivolagna non fa ela. Ary tamin'ny 1991 koa zay efa niady resaka système fédéralisme io. Zay nandeha en France, niroandreo aéroport, le lendemain niroandreo aéroport ny Diego Suarez, nivoniandreo Kobesy. Tompoko anareo mivolagna fa niany fo. Non. Ah. Mais le bon Dieu, volaniko zegny, mivolagna, le combat n'est pas terminé, mon fils. Le combat n'est pas terminé. Retourne au combat. Nandeha Afghanistan, nandeha Mali, nandeha Liban, nandeha Centrafrique, nandeha Côte d'Ivoire. Volagniny Zanahary, non, mbola tsy voniagna anao. T'as encore une autre mission. Zegny mission nakazy io. Faly anareo, tsy faly anareo, c'est comme ça. Ah. Ary tsisy araiky aminareo mavita magnadoso nationalité malagasinaka. Za tsy nangataka karaha ny Andry Rajoely. Tavogninaka milevigny ao Tanambosenko ao volaniko. Babako boaka Ambilobe. Ah. Zay volagno, le combat ça se gagne pas aujourd'hui. Ah. Thomas Sankara nivolagna. Ah. Ny éliminer-ndreo Thomas Sankara. Ibrahim Traoré io. Azonareo zegny? Tu vois? Karaha zegny koa, ny éliminer-ndreo Kobesy, ny éliminer-ndreo Kotity, ny éliminer-ndreo Monja John. Misy olo hafa fo. Zay ny volaniko, ne croyez pas que on va pas arriver avec l'état fédéral. Ne croyez surtout pas, hein, qu'on ne va pas arriver. Anareo mipetsaka amy chaise-nareo fo tsy mahavita magnano zo. Ah. Zay le volagno, sasany volagno, ah, sarotry manonga la montagne io. Karakory ahaizanao sarotry manonga azy io izy koa anao tsy nanonga izy? Ah, trop facile anao agnabon'ny canapé-nao, ah, ah, zatra ny agny e, sarotry loatra agny. Io tsy vitanao baka. Mandehana anao mavita, eo anao mivolagna, ah, vita koa raha ty. Zegny amizay volagno, azova anareo hivolagna aminay fa tsy zakanay état fédéral. Zakanay état fédéral. Fa marary aminareo zay mitaky état fédéral io. Zegny amizay diaboliser-nareo zay, inventé-nareo zay, raha jiaby inventé-nareo. Fa vita igny. Fa loaka disque-nareo mivoara hafa koa. Ah, mivoara hafa. Zegny amizay fa hitanareo zio fa maro olo mihetsiky ko pour fédéralisme. Zay le volaniko, soit atsika mipetsaka amy la table, mivolagna bon, apitsatsika état fédéral ty alohan'ny élection, ah, apitsatsika état fédéral ty. Io tsika mizaha mety fa tsy mety. On a 2 ans. On a 2 ans. Azonareo zegny? Apitsanareo izy. Ah, io tsika mizaha mety fa tsy mety. Dans 2 ans izy tsy mety, au moins on aurait essayé. Fa atsika tseniky nagnano essai fa anareo volagna fa tsy vita. Ça veut dire que vous partez à la guerre, vous êtes déjà mort. Anareo andeha la guerre, anareo fa volagna ah zay resy. Non, c'est pas comme ça. Moi je suis un guerrier, moi je suis un soldat. Non. Za koa tsy miessai, za tsy volagna aminakahy fa za karaha anao mandoky. Ah, za tsy mahay mandoky normal anao tsy ary nagnano izy. Ah. Ah, za tsy mahay mandraiky pourquoi? Parce que t'as jamais essayé. Azonareo zay? Maramila amizay nampianatra za 400 métiers. Aloha anao mandeha amezana agnatin'ny paquetage-nao. Anao mirepasse lambanao. Anao mahazo taretra ndraiky fandraitry. Anao na magnamboatra fandriagnanao. Anao magnano ménage. Anao mila mandoky. Anao mila magnano coiffeur. Anao mila mitifitry. Anao mila mipilote tsara. Anao mila raha jiaby zegny ampianarigny maramila. Ah, ça c'est une bonne école. Zay le tadiavo koa. Mila ampody service militaire ao à Madagasikara io. Ah, karaha atao eto RSMA volaniko aminareo zay système io ampianarigna asa vahoaka malagasy. Fôtony manam-pahaizana vahoaka malagasy. Manam-pahaizana volaniko aminareo. Ah, oh tsisy olo nagnano cours de cuisine. Anareo mahita gasy mandoky franchement. Ah, oh tsisy olo nagnano ah zay mécanicien nandeha l'école nagnano mécanicien. Ah, soit électricien. Io karaha fa Zanahary mivolagna ty. Allez, ah. Donc je suis désolé, je suis désolé. Tsy niany niady volaniko aminareo zegny. Tsy niany niady. Ah. De volagno paix à son âme akotity volaniko zegny. Alohany izy nandeha volaniko zegny, zay nikoragna tsara. Zay nikoragna tsara. Io volagniko ty io tsy maintsy azonareo état fédéral ty. Zay nagnano teo fa amity volaniko Fa niova raha jiaby Marc Ravalomanana, fa niova raha jiaby a! Fa niova raha jiaby, anareo tia ady, aleo tsika hiady, izy koa fa zegny a! Maman l'a dit ne refuse jamais un combat mon fils, soit c'est toi soit c'est lui, zay ny volaniko, amin'ny fasinakahy io, izy koa main 12 ans anao manana kalachnikov, anao tsy maintsy éliminer-ko fô, tu vois, fôtony za te hody an-tragnonakahy bôka, za te andeha hizaha zanako. Donc non, tu vois. Donc il faut pas, il faut pas me chercher, il faut pas me chercher. Ah, il faut pas me chercher. Zay ny volaniko aminareo, raha koa tsy vitanareo, ambila zay mahavita hagnano izy. Ah, ambila zay mahavita Agnapetraka izy. Izy koa nareo tsy navita. Vilagno ah drapeau blanc eh tsy vitanay. Zay koa mizaha nareo vitanareo fa tsy vitanareo etat federal ty. Zay raha tokony ataonareo. Fotony pendant 60 ans tsy vitanareo. Niany tokony mivolagna nareo eh drapeau blanc nay eh. Zay zalahy tsy navita nampandroso Madagascar aleo koa nareo magnano. K'aza sakasakana zay. K'aza diabolisegna zay. Ah ambilà zay magnano. C'est ce que je dis, le renouveau pour Madagascar c'est maintenant. Agnatin'ny renouveau zay, la refondation zay, le président taloha fa nandroboka Madagascar tsy tokony mitandatsaka président. Ah zegny amizay za mivolagna Marc Ravalomanana izy fa magnano propagande-nazy, izy koa tsy nagnano propagande-nazy za tsy mivolagna Marc Ravalomanana. Ah izy fa mamitika vahoaka, magnano lavage de cerveau. Da magnasary mivolagna fa izy mahita solution. Tu n'es pas la solution. Anao tsy solution, anao fa teo. Voilà, zay le volaniko, c'est le moment ou jamais. Zay volaniko, za à fond colonel Michael, za tsy voa, za tsy voa tsy nifeno colonel Michael volaniko aminareo zegny. Ça c'est le camaraderie depuis 2023. Depuis 2023. Ah. Zay fa mikaiky ah courage mon colonel, courage mon colonel. Ah, za fa empaka e. Courage mon colonel, c'est pas fini ça. La victoire est à nous volaniko. Ah. Izy io victoire io. Ka za mivolagna anareo fa ah grâce à ZZ. Non. Taloha ZZ colonel Michael zay fa nagnano. Tu vois, faut que niany mivolagna ah grâce à ZZ. Oui, à un moment donné ZZ fa empaka loatra, tu vois. Vous croyez que Capsat koa tsy niendriky teo vitan'ny ZZ nagnano raha jiaby io? Tu vois? Capsat nidriky parce que à un moment donné, voilà. Zay ty agnisan'ny niposy colonel Michael. C'est maintenant, c'est maintenant mon colonel. Allô? Tu vois? Zay niposy izy. Izy vitany io. Donc, ne dis pas que le colonel Michael a volé la victoire des NZ. Non, non. Le colonel Michael n'a rien volé du tout. Anareo tsy tagnatin'ny prison nandehanan'ny colonel Michael. Tamin'izy tsy hagnano, tsisy olo nagnampy izy. Mbola nifitagna koa izy. Ah, fôtony hitany narary vahoaka malagasy. Tegna narary. Ah. Zay olo mavita navita fa niany ah ZZ. Niany anareo ZZ nisamboriny parce que nareo tia mono izy fôtony anareo nandeha nikoragna tamin'ny Marc Ravalomanana. Andeha mitika izy. Ke izy tsy mahavita magnafody anareo. Ah, ambaranareo fa zay tsisy renseignement. Anareo niaraka tamin'ny colonel Patrick jiaby, nareo volagna zay tsisy renseignement zay. Ke anareo mbela zegny libre. Tu vois? Non, ha, quand il y a le cancer là, il faut enlever le tumeur. Tu vois? Izy koa fa misy fatrika agnatin'ny vitinao adoso. Ah. Là, je parle pas de Siteny. Moi, je parle de Michael, qui est le chef de la refondation, et Marc Ravalomanana, qui est contre. Tu vois? L'histoire de Siteny, moi, za tsy miditra amin'igny. Tu vois? Fôtony ireo pasteur aby io mahasary mivolagna fa Siteny nagnano raha karaha zegny, Siteny nagnano raha karaha zegny. Non. Fa maro raha nivolagninareo. Ah, nagnondraka volamena colonel Michael. Jusqu'à niany zay mila preuve tsisy. Tsy hita preuve izy nagnondraka volamena. Anareo mila mikapokapoka ao fô. Tsisy preuve. Ah, ah kofa Lidaya nagnano raha karaha zegny. Aia preuve nareo? Zay misy preuve, zay misy preuve. Isaka niany tsy hita proof nareo. Donc non. Laisse-les quand vous avez des preuves, karaha preuve na toa Ravatomanga zio na fody. De toute façon tsy nila preuve feky tamindreo olo aby zegny. Fa hita maso. Fa hita maso tsy masaky mivolagna ah ny aretegna ah professeur rasta ny aretegna juste parce que niadizoana azy ah natao olo adala professeur iny ah zemboka ninareo zay tsy mila preuve preuve ninareo fa hita maso natoa anao zio enfermé any à Maurice ny any mivanjavanja i Andry Rajoely mandeha Paris andeha andady amin'ny patron nazy andeha hilelatra vitin'ny patron nazy Macron Sarkozy plutot c'est même pas Macron ah andeha hilelatra vitinazy ah ampodiana namako nangalatra niaraka taminaka igny fa non fini ça c'est fini ah zay ny volaniko mbola tsara fagnahy colonel Michael igny izy koa za volaniko zegny je suis désolé hein. Je vais, je vous fais rencontrer le bon Dieu. Ah oui, moi je suis là pas, je suis pas là pour vous juger, Blanc. Par contre, je peux vous juger très vitement devant Dieu. Anareo lefako mizaha zanahary fotony anareo maga ah zanahary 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 nahirika anareo tifira vahoaka anareo io amizay alefako amy zanahary koa anareo baka io nareo mivola mitandregny volagna zanahary zegny volagna zanahary fa tsy zegny volagna zanahary je vous envoie là-bas ah Ah oui, non mais ils ont compris mon frère, ils ont compris. Ils ont compris parce que c'est pour ça je reçois plein d'insultes, je reçois pas mal de menaces, je reçois, mais je m'en fous. Tu vois Je reçois pas mal de menaces. Tu vois Ah, soi-disant je suis comorien, soi-disant je déteste Ravalomanana, soi-disant je suis tribalisme, racisme. Je reçois plein de menaces. Qui dirait que Et qui est au fond de moi Je sais ce qui est au fond de moi. Je sais qui je suis. Je sais d'où je viens. Azonareo zegny ah Le seule personne aujourd'hui que je suis en face d'écouter, c'est le colonel Michael. Raha boakan'ny colonel Michael fa ampy zaho. Comme par hasard, colonel ah secret ny zalahy, ataova secret ny zalahy. Karaha zegny zay mivolagna aminazy. Ya zavako solution. Mois de janvier izy tany, mois de janvier. Ah, zio ino raha nataony? Ah, na ino tsy vitandreo rango fa ela zay. Na ino tsy vitandreo. Niany colonel Michael mivola, anareo koa magnamboatra lalana volagny, ataova transparence, nom d'entreprise. Ohatrino vola zegny tsy nataondreo teo. Ah, la machine jiaby aboakan'ny colonel Michael. Ah, miboaka nom d'entreprise jiaby. Niany ah tsy ataontsika un université ataontsika six université. Samby ampiasantsika province jiaby. Zio karaha zegny koa passeport. Zy sakanandreo passeport volaniko aminareo zegny. Ah, tokony normalement décentraliser passeport. Chaque province misy machine. Ah, passeport biométrie. Io taratasy ah anao tsy vazaha anao tsy gasy mila nationalité boaka ny dadilanao dadiny dadiny dadilanao tu vois io anao mahazo nation gasy or ke carte d'identité naka gasy copie naka gasy mbô tsy mampy amindreo zegny tsy mampy amindreo zegny ah ty agnarana comorien ty ty agnarana maoré ty agnarana ireo fo mahay izy ireo fo mahay izy or que décentralisation au moins ah ty olo teraka teto taminay ta Diego tompo teto ty taminay ta Diego copie nazy ty baka Diego boaka Diego ah agnatin'ny lohandreo zegny olo jiaby magnano corruption karaha ataondreo karakory ahaizanareo fa izy ty teraka ta Diego nareo tsy ta Diego tao tagnatin'ny la mairie ny Diego tao anareo Tananarivo amizay mivolagna fa non mila mahazo mila mangala copie ny dadiny dadilany tsy haiko baka ia ah io tsy maintsy azotsika zegny izy e merci aminareo mitandregny continue nareo zalahy fiadivagna antsika ty e continue nareo zegny io volaniko se c'est marteau thérapie volaniko aminareo zegny mila mivolagna isan'andro c'est la guerre de communication volaniko aminareo c'est très important raha volaniko aminareo zegny guerre de communication tanareo agnatin'ny la guerre io izy koa tsisy communication io tsy azo la guerre io c'est très important zegny amizay Marc Ravalomanana fa magnano communication anazy izy magnamia vola volaniko aminareo zegny mandefa olo sur le terrain ah magnefa olo izy zegny volaniko la communication c'est très important atsika mbola en arrière e hitako fa magnano atsika fa atsika mbola afara hely zegny volaniko communication c'est important. Reo olo aby io mivolagna fa atsika farany bado, atsika tsy intelligent a! Atsika tsy bado a! Maro raha vitatsika, maro raha vitatsika volaniko aminareo zegny a! Meme des fois je suis surpris volaniko aminareo zegny, za mandeha Diego ao, olo tsy hay kely quatorze ans izy magnano soudure karaha tsy hainao azonareo zegny? Or que izy tsy nandeha lekôly, izy miditra agnatin'ny moteur. A! Izy miditra agnatin'ny moteur, magnano électricien auto izy, a! Za i za mahita izy magnano électricien, zaho électricien ein, zay nandeha tamin'ny quarante ary, izy magnano électricien, za mivolagna putain c'est pas possible quoi, ary mahay tsara be kiny izy. A! Zava, olo mila miantra coiffure, amintsika any des fois reo tsy miantra coiffure fa vitan-dreo raha jiaby, tu vois, aty mila magnano CAP, BEP, tu vois, magnano coiffure, any reo magnano coiffure hitanao fa au top, a! Firy la bandy aby mi-coiffe volaniko aminareo zegny, a! Anao mande- anareo mandeha parc Azonamaky ery, nareo mandeha amy Richard, Tu tu dis ah Richard ty mba tahiana ny anaran'ny coiffure, azonareo zegny? Za va olo mandretry volaniko aminareo zegny, tahiana ny anarany mandretry ah, aty couture zegny mila mianatra misy école de couture ah, misy labandy zay boka izy mandalo amina amy quartier nakah eo, resaka mandretry volaniko aminao zegny. Ah izy migagiaka eto fa attention ah io tsy voatana io tsy voatana volaniko aminao zay izy magnasara migagiaka io fa izy koa fa pa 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 vitany tsara zay tsy ah zava carrossier aty mila magnano école magnano carrosserie misy école ny carrosserie à Madagascar à Diego ah magnano peinture raha jiaby zegny vitatsika zay ny volaniko atsika tsy bado On nous a pas donné volaniko aminareo l'egalite des chances, tsy namezandreo antsika raha jiaby zay, izy koa namezandreo antsika raha jiaby zay, Madagascar fa ela volaniko aminareo zay ni depasse la France, ni depasse la Maurice, ni depasse fotony tsisy raha tsisy amintsika ao, zava génie nucléaire antsika jiaby aia reo au Canada, au Canada volaniko aminareo zay, tu vois. Samy za nandeha séjour Guyane, za mahita docteur en Guyane, volaniko non c'est pas possible, ino dian-dreo eto en Guyane quoi, ah eto à la réunion boka tsy voakaonty fo e docteur malagasy que ce soit ophtalmo, que ce soit général, eto feno reo, ah zay ny volaniko non. Atsika me zavanareo malagasy mandeha maramila mandeha que ce soit mandeha la légion izy mandeha toujours dans les tu vois za ne fier volaniko aminareo zegny za fier mi presenter malagasy agnatin'ny maramila français zegny ny volaniko ataoko drapeau malagasy za mandeha au Mali za mandeha ataoko drapeau malagasy je suis fier zavanareo malagasy jiaby mandeha légion étrangère io. Toujours bureau major, secretaire, hitanao fa manampahaizana, tegna manampahaizana, or que à Madagascar reo tsy amena la chance, tsy amena la chance reo à Madagascar, tsy hitanareo legionnaire gasy jiaby fierté, za fa nody araiky tao ao Mali volaniko aminao, il etait dans le génie, tu vois, io volaniko aminao resaka fizahana mino. Te franchement le gars était bon, le gars était bon tu vois, un chef de groupe en Guyane, le gars il était bon boaka Diego ngiahy zegny tu vois, feno volaniko aminareo, zay ny volaniko Madagascar volaniko zay c'est on l'a pas donné la chance. C'est ça le problème. Si on avait donné la chance, punaise, on serait pas là, on serait pas là. Mais c'est comme ça, mais c'est pas une faille volaniko aminareo zegny. On peut retourner le les choses, tu vois. Mety avadikitsika izy, mety avadikitsika izy. Hitanareo, pays les plus riches déjà, il peut plus aller, tu vois. Zegny volaniko zavanareo la France zio endetté izy. Par contre atsika ndraiky mahavita manonga, fôtony on était pauvre là, on nous a appauvri. Atsika mahavita magnegna la France, atsika province aby io, atsika mahavita magnegna Tananarivo, azonareo zay? A, mais Tananarivo ils vont être bloqué, ils vont être bloqué parce que Construction, building jiaby fa feno amindreo ao. Fa feno amindreo io ao. Atsika zio, zavanareo Qatar, zavanareo c'était le désert. Resaka pétrole fo reo, zio ty nampidirin'i Qatar, sport, tourisme, raha jiaby nampidirin'i Qatar. Au moins demain on peut dire punaise, vivement qu'on part à Madagascar e, pas comme ça, oh vivement qu'on part au Qatar, ah, Abu Dhabi, non, on va à Madagascar. Ah, zegny izy ninakava, zegny miadiva atsika e, tegna miadiva. Eko mampalahelo mon frère, mampalahelo fa c'est comme ça, mampalahelo fa en fait, comme on dit, ce qui nous tue pas nous rend encore plus fort. Zegny ataovy agnatin'ny lohanareo. Atsika fa mahay ino dikany jaly zegny. Azonareo zegny, atsika tsy jaly plus que ça peut que améliorer volaniko aminareo zegny. Jalitsika igny, tu vois, ireo nahazo vola nangalatra aby igny, ireo nangalatra aby igny, ireo zio tapaka sotro io baka azonareo zegny. Ireo marary amindreo zegny, fa iny ndraiky tsy marary amitsika fôtony atsika amizay zio manonga moramora. Manonga moramora atsika. Zay mahatsara izy, tu vois. Ce qui était déjà zay ny volaniko aminareo, ireo Richard jiaby manambola jiaby zavanareo alaindreo cocaïne, zavanareo les stars là, i magnologna olo, tu vois, ils savent plus, ils ne rêvent plus. Nous on a encore cette chance là de rêver. Ah, nous on a encore cette chance de rêver. Ah, zay ny volaniko, nintsika colonel Michael, io tsy ambelatsika volaniko io, io tsy ambelatsika, ary izy volaniko aminareo zay. Izy mivolagna, il est déterminé volaniko aminareo. Il a essayé une fois, il a essayé deux fois, il est au pouvoir, il est déterminé aboakany Malagasy fa colonel Michael mavita. Voilà, zegny izy. Merci.